Ya, salama aby, akory aby. Tsy ino moa zany resako mandalo eto fa mahakasika an'le raha marobe mandeha amin'ny facebook eto. Izy ta hiresaka raha marina kely fotsiny aho mahakasika an'le sujet zany. Voalohany, ataontsika tena départ boaka amin'ny voalohany agny mihitsy le le resaky. Relation-nay miaraka any Amiatry, nanomboky même pas 3 semaines zay niaraky fa nibevokako izy tamin'ny fotoany zay, tamin'ny 2021 tagny angamba na 2000, ya, 2021 tagny. De za nandeha ta France voalohany, de tamin'ny fotoany izy nibevokako eo amizay izy ni-forcé anahy hoe tairo ohatrany hoe Sara, ohatrany Sandra, fa Sandra ohatrany tsy ahitavanao avenir zao igny izy, mbô tsy ampy expérience anao, ohatrany mbô artiste voasondro za tamizay koa moa zany, mbô artiste somary tsy de nanao ahoana loatra, vao nanomboky niakatra igny mihitsy za tamizay. De ni-conseiller anahy zany izy, vu que izy fa nagnampy anahy tamiza ta France tagny, tena hoe niteno anazy aho, ataoko hoe raha tena tena marina raha volagniny, ataoko hoe raha tena tena hoe tsy mavandy aminahy izy, de tsy aleonao izy amizay miaraka amin'olo mba miasa hoe izy mba hanagnanao avenir hoe izy, fa laha zao anie izy raha mandeha avao manao anzao, manao anzao, manao anzao. De ni d'accord taminazy aho, de zay nahatonga anay miaraka ny Sandra nisaraky, de zay roa niaraky amy raha igny. En plus nzay koa izy koa nibevoky igny, de sarotry be anazy zany ny tena hagnenga anazy, de za niaraka amizay zay tamin'ny fotoany zay. De nandeha fotoa tamin'izy tena à chaque fois za mandeha France amizay, nanomboky tamin'igny za sy maintsy izy avao ny excuse-ko andehanako a France. Za tena sy le resaky hoe fandehanana France zao, hainy hainy amiatry soa fitiavako élément, indrindrindra na resaky fety bonne année na raha zao, aleoko manao bonne année a Mada etoa, amy tanindrazako etoa, toy zay a France agny. Fe nohony izy misy zanako, noho ny fitiavako zanako ary firespectevako anazy hoe izy maman-janako, nandeha za, nandeha namonjy anazy agny. De tamin'ny décembre igny amizay zay nandeha tagny tamin'ny accouchement igny, misy famille amiatry maro agny, misy mamany agny, misy olo maro agny. De pourquoi hoe par hasard zaho avao no handeha hi hagnatrika an'ze ze accouchement zay, nefa accouchement zao raha tena zava-dehibe amitsika gasy? De tao zaho a nifamaly zay tam talohan'io a ary fa nisaraky a tena fa tsy nanay eritreritry hoe hifampody sasy, tena hoe samy d'accord amizay hoe d'accord zahay, tsisy resaky hifampody. De niavy za tamin'ny accouchement, zaho raiky avao olo niavy tao, naterin'ny managerako tagny miaraka andreo tonton Lemoine, miaraka amy organisateur anay tagny nagnatitra anahy tao. De niavy tao zay, tena niresaky soa hoe raha ty fa tsy hanjary relation sika roa, fa aleo sika samby mangalaky côté côté. De avy eo fa d'accord amizay zany zay, nefa natao amizay niteraka amizay izy, vita avy niteraka izy, de avy niteraka izy namoro agnaran-jaza eo zay, nagnamboatry papier sy ny tariny. De tena d'accord hoe asia agnarako iny sy ny tariny, satria na izy zany mahasapategna zany izy hoe teo za présent teo zaho, à part ny famille aby, à part ny olo proche anazy aby, zaho no présent teo, fa tsy hoe resaky par hasard zao, fa tena zay mihitsy diako boaka Mada tiky andeha France agny noho ny zanako. De niavy tao zahay hanoratra agnara, hamorona agnarany igny, dafa nipetaky le agnara, mivoaky izy après 2 jours na 3 jours igny izy nitaona anahy hoe se andao sika andeha amin'ny la mairie officialiser ty papier ny zaza ty. De niaraky zay nandeha nagnano avy amy la mairie eo zay. Tampotampoka eo le ry tonga de mivola hoe sy tadidinao ma hoe tsika niady igny, sady mikosokosiky ny agnaran-jaza igny izy amin'io adevanko. Tena touché be za tamizay ary tena nalahelo. De tampoka anazy zany raha igny, tena tsy nizakako ny raha igny, de nagnenty anazy avao. De après za niala, za nandeha niala igny amizay, tantarako tamy Sandra aby raha hoe ohatran'izao ohatran'izao koa Sandra raha. De talohan'izay nefa fa nisy resaky Billy, fa nisy resaky Billy, nagnontany anazy aho hoe iza koa za amizay Billy, Billy ty io mbô tsy nisy resaky tamy Facebook tamizay. Ah, ohatrany fa io izy namako avao, ohatrany nama namany namako, ohatrany. Sendra nandalo taminay teto de zay avao fa tsisy fahafantarako an'io. Ah moa za. De après ny raha igny amizay fa ta fa histoire t'après tatiky, nipoaka amizay raha igny tamy facebook tao hoe Billy mitovy amin'ny zanaky ny César, magnino magnino. Sady nahita video aho, teo aho vao commence hoe nandiniky hoe magnino zany raha ty navoniny anahy. De en plus n'izay amizay koa, Resaky test ADN zao, marina fa za niresaky taminazy mahakasika ny test ADN io, satria noho ny vu que raha zay mandalo, en plus nizay tamin'izy nibevoka io zay niaraky nanapaka ny raha hoe tay rô fa asika zaza ty satria sika mbô samby jeune, sika mbô tsy ana moyen hi-occupevana antiky indrindra indrindra moa zany za tamizay fotoana zay de andao afasika hoe d'accord fa avy a Mada aty kao. Namery niantso anah ndraiky izy hoe ah tsy mety niafaka avao koa za zegny fa zao, après koa nisy histoire bilisy nambarana taloha tary fa tonde video avao ny hitako teo, marina fa za matoky, matoky aho hoe zanako le raha satria zahay roa niaraky niaigny teo zahay tsy nisy fotoa zahay hoe izy nandeha gauche na za nandeha droite fa tena eo zahay présent eo avao, mana fatokisa anao aminazy hoe zanako marina le le zaza fa kosa nisy any histoire igny normal za na tsy natoky. En plus zay tamizay efa nisaraka anie de fa tsy de nisy relation be sasy de après za nangataky ADN anazy igny izy ni accepte izy za mada ty hoe ok alefako aminao volony zaza io alefako aminao raha ilanao aby aby de a mada agny anao manao anazy na Maurice na aiza ohatrany ah ohatrako fa zaho andeha France de za France agny aho présence nao miaraka présence ko miaraka manao ny test eo tampotampoka eo avao koa izy tonga de mandà hoe aha tsy mety na i mamako na iza hoe tsy maneky an'io manao akory manao akory manao akory za moa zany tsy nakalaky ny raha igny niezaky ny souple avao za tamin'ny amiatra tamin'ny France teo farany amizay nary le resaky hoe zéro zéro contact teo izy igny hanany io zao tamimaly izy nanao ny direct niresaky hoe ah zéro contact César depuis za zao 3 mois jusque zao tsy nisy hoe contact anireo de nefa vao nandeha live ny Sandra teo en direct ny Sandra teo tampotampoka eo koa izy mivola hoe ah fa nandeha taty avao ne César fa niafiafina nagnino nagnino magnino moa zany tsy mavandy magnino moa zany tonga de miresaky ny marina ino moa zany tsy assumevanao raha nataonao ino tsy assume olo aby io samy miassume ny défaut nataony aby samy miassume ny raha nataony aby de magnino anao raiky avao tsy miassume magnino za volaninao teo hoe ah hoe zéro contact misy vidéo tagny nandeha ary mbô misy vidéo maro koa aminao zay miaraka ny Julia atragno aminao ao tamiza nandeha ta France teo farany chaque fois za mandeha France tsy maintsy mifankahita amy Julia avao avy eo zay ta France farany igny ary tena aborako atao zakako amin'olo etoa fa niaraky sika roa niaraky sika antony mahatonga sika roa tsisy relation amizao ambarako etoa gn'antony ohatran'izao fandehan'le raha zahay za niavy ta France tagny de ireo mipetraka Lyon ireo mipetraka Lyon amizay vao naheno anahy izy hoe andeha France de descente ireo nandeha Paris de samy ta Paris tao zay de za mipetraka amin'ny organisateur anay igny de za nivola amy organisateur anay hoe zaho andeha hamangy zanako agny de nomeny ireo mipetraka amindreo miandry tao amizay zahay telo avao tagnaty tragno tao tsy nifantatry ny vadiny io amin'io tsy haiko na madame igny na ramoseny tsy nifantatry an'igny fa nataonay hoe par secret avao zany le raha satria izy mivola aminahy hoe anao ohatrany lasa mifamaly amy madamiko anao ohatrany anao izy ny tena tsy miraharaha te hiraharaha anao miraharaha tsy miraharaha anao tsy miraharaha nefa ka ny raha io anao soa mahafantatra an'io anao soa mahay hoe mahatonga anazy tsy miraharaha anao avao mahatonga anah miraharaha avy aminao avao satria vavanao mihitsy miresaky hoe aha nao anao miaraka amy Sandra anao tsy mahita ny zananao zany Sandra igny sorcière igny anao mihitsy miresaka an'izao anao mihitsy mitraité an'i Sandra sorcière sorcière nefa Sandra zéro mihitsy Sandra agnatin'le histoire sisy idiran'ny Sandra mihitsy na raiky aza volagninao Sandra hoe sorcière sorcière zao tsy fantatra amizay izy ny sorcière hanany anao moa fa zatry hoe anao mandrangidrangitra anay isan'andro amy Facebook atao zay tsy mamaly zatry anao da nikapokapoky fahatany anao tandroany fa ataonao angina avao koa zay de niaraka zahay tamizay farany teo igny ary tena nifagnaraka soa zahay roa hoe autant que sika roa fa sy fa anao managny olo miaraka aminao za koa managny olo miaraka aminahy sika jamais sasy hoe raha. Fa andao sika hoe mba hiarakarakegna avao. De niaraka izahay reo tamin'ny fotoana io. De samby magnavony, misy fotoa miantso madame igny devant ko, de za mangina avao. De misy fotoa koa miantso koa Sandra, izy koa mangina avao. Nefa tamin'ny fotoana zay a, tena tsy avoniko anareo a, fa za tena te hampitambatra an'i Sandra miaraka any Amiatra. Satria haiko soa i Sandra. Sandra no tena haiko kokoa mihoatra an'i Amiatra. Amiatra zao olo mpavandy, olo mavandy, olo tsy olo TV amin'ny réseaux sociaux avao hoe luxe igny e, apela zao igny, apela zao igny. Fa Sandra zao depuis ny za 2021 zay nahafantarako an'igny, za mbo tena mbo tsy nisy raha nahafantaran'i Sandra anahy. Ary nifankahay soa zahay, fantako soa caractère an'i Sandra, olo tsotra manahaka manahaka antegna zao avao koa raha niaignany fa tsy tsy moeraoera na magnino magnino zao. De tao amizay zahay aloha nia zahay tragno raiky tragno raiky tao amizay zahay niaraka igny amizay avy avy a Mada aty amizay aho igny izy mbô mi-insiste message aminahy hoe ah za bevoka se tsy tiako hafay raha ty. Bevoka ndraiky anao asa? Iaho asany. Zaho izy amizay sy antony tsy tiako agnafana anazy hoe izy Zaho izy matahotra zaho sao de tsy hiteraky sasy koa amin'ny magnaraky. De après izy ni-bloquer-vako, zay antony ni-bloquer-vako an'i Amiatry farany teo tsy nampisy relation anay sasy nanomboka tamin'igny teo. Satria halako raha igny ho fantatry ny Sandra hoe hoe mbo nipody zahay tagny, mbo nipody niaraky, mbo nipody ni-flirt ndraiky. Après koa izy koa mbo te handray relation sérieux. Anao mivola hoe anao tsy te hipody aminahy, tsisy miraharaha an'izay, na za koa tsy raha te hipody aminao sasy. Fa hoe noho ny anao maman'ny zanako za mi-respecte anao ary hajako avao anao jusqu'en farany. Zay nahatonga anah nangina avao. Na raha ataonay am facebook etoa tsisy hoe fandrangitana anao zao, tsisy hoe tsika samy miaina am fiaignana. Anao agny tokony samy tokony ataonao avao fiaignanao zay agny. Matoa raha zao androany aby mibaradaka tiaonay hoe fermevana androany aby koa. Aboaho aby ze raha agnaty fonao agny aboaho aby mba samy fantatry ny be sy ny maro hoe ahoana marina fandehan'le histoire. Mety misy mahadiso anahy fa za sur fa mety misy koa mahadiso anao. Sandra zao zero ao agnatin'ny histoire tsisy idiran'i Sandra mintsy. De bakeo volagnintseo hoe zero zero contact. Nanao live tandroany nisy preuve aby magnino, olo zao manao live avec preuve, izy mody manao demonstration avao eo bakeo Raha fahatany avao raha volagniny eo, hatra misotro zao aby ino importance nizao? Tsy tonde raha resaky mazava mahintsy volagninao hoe ty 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 de vita. Bakeo ny mibaradaka amizay maha lesbienne anao, za amizay koa saranao fa PD. Aiza amy famille nay mba ahitavanao misy raiky PD na bomboclaty zao. Fady anay, fady an-drazanay. Ny olo aminay agny zay olo boaka Fort Dauphin, Penato, ZPD aminay agny tonde atokafasa sy aperasifasa miaraka aminay ao. Sarotra anah tô misy ny bomboclaty zao. Matoa anao mbo nifampipody aminah, mbo nibevoka anao teo farany igny. Sa tianao ambara etao koa ny capture message nao anao mandefa message hoe bevoka anao andopitaly anao anany zao magnino magnino. Hum? Aleo miresaky ny marina. Sady za nao ny PD zao tsy ni-assumer-vako gnanahy. Tsy navonivoniko manahaka anao. Tsy avonivony hoe ah mon mec, papa, nefa bakeo olo igny misy nono. I abanareo koa va misy nono? Sa i papanareo olo tsisy mofo akondro? Assumevo, assumevo raha ataonao. Tsy hitako ino varan'ny gestevanao amin'ny facebook. Bakeo anao zero anao am vraie vie nao atoa. Tsisy hoe resaky fagnafaha baraka zao fa raha marina. Resaky raha la verte zao. Za tsy manahaka olo. Gnanahy depuis depuis nanaovako facebook zay mbô tsy nisy vandivandy fahatany nataoko tetoa. Gnanahy assumevako avao. Misy diso diso natao diso raha nataoko teo volagniko hoe diso aho. Marina raha nataoko teo volagniko. Ary matoa anao nandragnitra anahy nanomboky nanomboky lasa tamizay depuis depuis zay jusqu'amizao. Za nangina satria za fa managny fiaignako koa tiky. Tsy zakan'ny fonao anie mahita hoe raha nofinofinao taloha igny olo hafa magnatanteraka anazy anany io. Normaly, sika olombelo mahafantatra an'izay, normaly sika, normaly anao moa zany e. Zahay tiky miaigny fiaignanay soa zahay, na na ataonao mijaly zao na ataonao misy problème zao magnino magnino, zay va mba fa nangataka taminao tagny. An! Sa zay mba fahitanao nitoritoreo tam facebook tiako hoe mila vonjy koa Cesar miaraka ny Sandra ao. Ary maro maro raha mamparary fonao satria anao trop miteny zakan'olo loatra. Trop miteny resan'olo loatra anao. Roboroboina avao. I preuve preuve zao vao tam farany teo. Resakin'olo am facebook eo magnontany olo am commentaire da fa igny koa anao koa fa mikorapaky koa anao mamaly an'igny. Trop miaina amin'ny facebook loatra anao. Za sy sy hagnanatranatr'olo zao ary sy hagnanatra anao zany mihintsy. Fitramby mifankahay isika sady mba ho lava tantara tiky. Tsy tokony hisy idiran'ny zanasika an'igny mihintsy problème sika naby anany no ny hainao soa nandamina anazy no ny haisika soa moa zany satria samy sika roa ny erreur agnatin'le raha. Sika roa ao ny erreur agnatin'le raha. No kanty anao, andao sika mifandaminy, mifampiresaky hoe amin'ny fotoa manao akory anao afaky mahita ny zaza tiky, amin'ny fotoa manao akory za afaky magnampy ny zaza eo amin'ny raha ilavanareo anazy sy ny tariny, no tena kanto marina anareo mijery ny avenir an'le zaza. Za fa sy nankalagy fa niezaky ny souple avao nanomboka tamin'ny voalohany zay. Resaky maharary anzalahy hoe anao amin'ny devant la mairie eo, zananao olo eo amin'io. Anoratry ny amoron'ny dossier ny zaza igny anao kosikosehina amin'ny devant ny masonao ao zany ny agnaran'ny zaza igny. Ady nanao akory loatry? Za namono ny mamanao sa za nahatonga ny mamanao miaraka anao mifamaly io? Mahatonga anareo tsy mifagnaraka ao? Tsisy idirako. Ndre hoe niady nanao akory zao tsy tokony hoe ale andesina amin'ny zaza igny agny le raha. Forcevanao aby ao hoe ah ka mi-publier sarin'ny zaza eo anao fa tsy reveny madame miaraka aminah eo, ah ka mi-publier izy ka manao story magnino magnino, kay zany fa but-nao zany raha ao, amizay za tsy mi-pub ela be manao publication anao atao hoe ah zero contact, nefa raha tsy hainao à chaque fois isaka zay mandeha à France agny magnontania anao olo na organisateur. Nohony anao gn'antony andasako cachet handehanako mandeha magnary nohony zanako za te hahita ny zanako zay tsy asiako resaky lava sasy gnanahy fa enga anie tsika mba tena ho tapitra androany aby zay debat zay no ohatry noho ny mahita zay preuve ko za PD zay nareo tonde alasa ao amin'ny facebook eo fa tsy magnino omeko droit d'auteur mintsy nareo fa alasako eto koa preuve ny maha lesbienne anao. Nojo zay hampilamina an'ity tantara ty. Zay, tsy asiasika resaky lava, misaotra anareo aby nagnaraky, anjaranareo mifidy, anjaranareo mandiniky hoe ahoana marina fandehan'le histoire fa tsisy hoe fagnarasia na fagnamboniana an'iza fa zay le vrai. Olo tia mise, olo mpagnaraka anah am page ko tô mahafantatry ny caractère-ko soa. Ela na na César anah zay fa misy mandeha tsy haiko fa 5 ans de carrière za zay. Noho ny PD zay fa nihitanareo nampiarakeraky ny tanà ty. Hamaron'ny PD mikôtikôty anah ao. Sady noho ny PD zao tsy nanao tokatragno manahaka ataoko, tsy nahabevoka olo mipetraka andafy agny, tsy miaraky sy sy miaigna sy manao fiaigna soa manahaka an'izao. Fa samy miezaka samy mandiniky, samy miezaka samby raha, sady ka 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 mety ho handray attention zao fa mila mandiniha soa. Marina fa tsika samby olo tia raha aby am facebook ty atoa, fa io blessant io, magnarary io, tena magnarary io. Kiankiagnin'olo am facebook io fa tegna zany fa zatry fa ereo sy zatry io izy ma zay mahatonga andreo midelidelira tiany ereo avao zany hoe ereo avao gn'ambonimbonina am facebook ty ah femme forte igny e ah zao igny e zay avao raha tiany ereo nefa am vraie vie amizay toa zero sy mahavay zay e magnaraky koa sady reo amizay mieritreritry à chaque fois magnino ela zay za nangingina am facebook etoa Tsisy resaky zero contact zao tsisy resaky PD zao. Nagnino za vao namoaky hira teo hita ny raha igny sy zaka mahita anazy mandeha mafy be am tiktok amin'ino amin'ino mahita raha fa za tsy mankalagy aho fa am fotoa amaliako mba somary miresafa ndraiky koa ma nareo amaly koa aho ndavasa hitasika anao koa hanao akory zay raha bikopy aby nareo.